Atolotra anareo anio ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ilay Mistery Nandrovamanga. Ireo hanome aina ny tantara, Lanto, Vantsoa, Ioly, Liva, miaraka amin'i Faly sy Sinez ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Fa taratasy ahoana koa ary ity misisika eto ambanin'ny varavarana ity? Sa avy any amin-dry Linda ve? Draso e. Hum, ohatran'ny tsy avy any amin-dry Linda ity ka. Mademoiselle Roxane Brunel. Expert maître notaire. Ndry! Fa notaire ahoana koa? Notaire. Taratasy fiantsoana ho tonga any amin'ny cabinet an'ny notaire. Rahampitso? Fa ahoana koa izany? Fa misy inona? Aa, andraso ho any aho dia ho hitako eo e. Ahoana tsara hoe ilay fanazavan'ilay notera azy teo fa tena gaga indray aho marina. Jonathan Keban hoy izy, dadabean'ny dadabeko. Andre ikaky ô! Zany ve tsy efa razambe efa fahagola-tany? Namela lova be tanàna iray manontolo io Jonathan Keban io, any atsimo lavitra any. Trano na château angaha no marimarina kokoa? Miaraka amin'ny tany sy saha be manodidina azy mirefy 40 hektara. Château izay nampitondraina ny anarana hoe Rovamanga, ka misy ampahany anjara lovako ampahefany izay efa voafaritra mazava tsara ao. Ny sisa, izany hoe ny androtokon'ny tanàna dia an'izany Madame Elizabeth Keban izany, izay mipetraka ao amin'io rova io amin'izao fotoana izao. Elizabeth Keban, zanaky ny cousin-n'ny bebeako io ramatoa io, ary mbola cousin-dry zareo koa izany io Jonathan Keban io izay mpanakarem-be fa tsy niteraka. Hum. Izay ny fanazavana fofo nataon'ilay notera tamiko. Tonga any ianao hozy izy mahafantatra bebe kokoa. Tsy maintsy mandeha mankany aho izany aorian'izao nandehanako tamin'ny notaire izao satria hikarakara ny tranony io ramatoa io ka hanavaka mazava tsara ny anjarany izy. Hum, dia ahoana re izany e? Ry Linda ity tsy mbola eto akory. Mbola misy herinandro ny vacances-n'izy sy Franky any amoron-dranomasina any vao ho tapitra. Izay izy vao hody eto. Sa ho antsoina ve? Hum, aleo taratasy no apetrako fa tsy ho vita fanazavana an-telefaonina izany rehetrarehetra izany ka. Manjary mody tsy vidiny koa izy fa sh, rehefa tonga eo ry zareo rangahy mahita ny taratasy dia fantany a. Zay vao tonga eto amin'ny gare eto Tassigny ny lamasinina. Miala eto Tassigny ville zany dia mbola mianatsimo eo amin'ny 30 kilometatra eo no misy an'ilay hoe Pertinova ary eo amin'io toerana io no misy an'ilay Château Rovamanga. Hum. Ary aleo aloha hidina fa tsy tena lanaka ihany fa efa ho indray andro maninjitra ve rangahy eny ambony lamasinina foana ko. Lasa iny ny lamasinina noho ny diany miakandrefana. Toa olona efatra fotsiny izay no nidina teto amin'ity gare ity. Hum. Eo ho eo ihany ny tanàna fa tsy dia lehibe loatra raha izao fahitako azy izao ka. Sady tena milamina sy mangina an! Aiza ho aiza an'izao ny tabataba misy any aminay? Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 4:30 hariva ve? Dia aiza ity olona hoe ho avy hitsena ahy amin'ny 4 miaraka amin'ny fiarany? Ny soferan'i Madame Elizabeth Keban raha ny filazany tamin'ilay notera. Nefa, hum, ohatran'ny tsy mahita fiara akory ary aho eto ko. Hum, aleo aloha andrasana eto ambonin'ity dabilio ity eto fa mety mbola tsy tonga izy izany ko. Amin'ny 5 hariva? Hum, Andry ikaky ô! Sao dia mba hadinon'ilay Madame Keban ary an ka ho very aty? Marina an! Jereo fa jerijeren'ny olona mihitsy aho. Fantany hoe vahiny. Gagagaga ry zareo. Ary ahoana koa ity voatirin-tsoavaly tamin'ity? Io fa mijanona dia midina ilay mpamily. Ndry! Ary tamin'ny manatona ahy ange izy izany e! Mademoiselle Roxane ve? Ieny tompoko. Monsieur Nestor e. Za no olona nirahana ahy hitsena anao. Ao ianao miakara ao anaty fiara ry miakara azafady andeha isika. Ay, ieny tompoko. Andao e, andao fa bataiko ny valizinao e, azafady a. Misaotra anao. Nataoko tsy ho avy intsony ange ianao dia efa natahotra be aho e. Efa tamin'ny 4:30 mantsy no tonga teo ny lamasinina nitondra ahy. Tsy miteny izy. Mety tsy henony angamba. Sa ve be tsy miteny Monsieur Nestor? Ny fomba fiteny aloha dia manaja olona tsara izy e. Ny endriny nefa tsy mitsiky mihitsy. Asa, efa toetrany kosa angamba izao ko. Aleo koa handeha amin'izao fa tsy ifandrenesana koa ny feon'ny kodiarana sy ny soavaliko. Za koa izany toa rendremana vizaky ny dia. Indray koa ity za. Tena resin-tory teo am-pitoerana teo aho marina. Ary toa mijanona izany voatery izany. Sa efa tonga kosa angamba izay ka? Ie, tonga mihitsy. Misy vavahady vy be mivoha moramora io. Dia mbola misy lalan-kely mitsofoka iny. Ary efa tena hariva be ilay andro a. Midina amin'izay re. Tonga isika Mademoiselle Roxane. Eny tompoko. Handray izany trano e! Mbola tsy nahita be ana trano ohatran'izany aho hatramin'izay niainako. Sady ngeza no avo. Ary vato daholo ny rindrina. Ity izany no rova manga aminy. Tena manga tokoa fa tsy lainga. Ary efa hila ho mainty aza. Ao anatin'izato haizina somambisamby sy alokalofan'ireto hazo be dia be mijoalajoala manodidina azy ireto. Ka mandrosoa ary ianao Mademoiselle Roxane azafady a. Eny Andriamatoa Nestor. Miakatra zana-tohatra vato 6 dia tonga eto anoloan'ny varavarambe. Sady avo no lehibe koa ny varavarambe a. Vita sary sikotra hafakely. Dia misy sarina lohana liona vato lehibe eo andaniny sy ankilan'ny varavarana. Tena ohatr'ireny hita horonantsary amin'ny château tranainy ireny mihitsy e! Na ny bikan'ny trano aza. Ary mandondona be mampatahotra rehefa tarafina avy eto ambany akaiky eto. Feom-borona daholo ve izany? Misy vehivavy tamin'ny tsenanay ity. Mpiasa tokoa angamba fa toa manao tablier e. Manahoana ianao tompoko? Tonga soa eto an'ny Rova Manga ianao Mademoiselle Roxane. Misaotra anao. Louise no anarako. Ah, ka ho entana eny efitranony ity valizin'i Mademoiselle Roxane ity dia ataovy azy ny efitranony Louise a. Manarahara ianao Mademoiselle Roxane. Eny tompoko. Andraisany alalaka izay tsara ny trano ato e. Vita marbre sy dallage ary carreaux daholo. Ny fanaka dia irony sarobidy sy tranainy irony. Sady mangatsiatsiaka mahafinaritra ery. Mangingina ihany koa. Ato ny efitranonao, Mademoiselle Roxane. Ay, efa aty amin'ny faramparan'ny lalantsara ilany atsimo mihitsy. Ato amin'ny rihana voalohany. Tapis matevina sy voloina lava be no mameno ny lalantsara rehetra. Mandrosoa ary ianao e! Eny, Madame Louise a. Aa, tonga dia ataovy hoe Louise fotsiny ny anarako sy ny antsoinao ahy fa tsy maninona ka. Ay, eny ary re ry Louise a. Aleo fa alamiko ato anaty tiroir ato ny entanao. Tsy maninona ange na za ihany aza manao azy e. Tsy maninona ve? Tsy maninona hoa. Eny ary e. Ny fombanay mantsy dia izay ihany no mamono valizin'ireo vahiny sy manampy azy mandamina ny entany amin'ny toerany. Tsy maninona re fa aleo ataoko ihany e. Ay. Ka andeha hidina aho izany fa alohan'izay dia ato ambadika ato ny efitrano kely fandroana sy fivoahana. Ay, eny e, misaotra Louise a. Dia raha misy zavatra ilanao ahy dia sintono fotsiny ity ohatry ny tady voloina mikiraviravy eto ity fa tonga dia henoko any ambany lakolosy. Ay, eny ary e, misaotra indrindra. Efa nofenoiko rano matimaty ny baignoire fandroanao. Ay. Sady mety vizana ianao izao e. Vizana mihitsy fa lavitra be ny lalana ko. Amin'ny 7 ora sasany tsy diso misakafo hariva isika an, dia midina any ambany, ao amin'ny efitrano fihinanana. Ay, eny ary e. Izay fa lasa amin'izay an. Ndao ary ry Louise a. Sariaka be sady tsara fanahy Louise. Na ny fijeriny ahy aza tsy mitovy amin'ny fijerin'i Nestor ahy mihitsy fa hita hoe olona tia vahiny sy malemilemy paika izy e. Firy taona eo ho eo re izy iny e? Izy ve tsy eo amin'ny 45 eo angamba? Ary tsy manambady aman-janaka ve sa mety mpihavana izy sy Nestor? Ndeha andro aho aloha fa mandeha ihany ny fotoana ka. Ato izany ny efitrano fihinanana. Maitso avokoa izay loko jerena rehetra. Maitso somary tanora sy maitso antitra. Na ireo rideau na ny lamba latabatra na ny rindrina. Ovale lava be ny latabatra ary cristal mangirana daholo ny vilia eo amboniny. Misy lehilahy efa mipetraka tonga talohako io. Iny izy fa tonga dia nitsangana raha vao nahita ahy dia manolotra ny tanany. Manahoana ianao tompoko? Andriamatoa Valden. Eric Valden no anarako izany. Faly mahafantatra anao aho. Mademoiselle Roxane kosa no anarako. Ay, ay, dia faly mahalala anao koa ry Mademoiselle Roxane. Dia mahazoa toerana izaho tsy izy e? Eny tompoko. Antsoy hoe Andriamatoa Eric fotsiny aho dia vita e. Eny ary. Tompon-trano ato koa izany ianao, ny fianakavian'i Madame Keban? Ah, architecte aho sady décorateur ka. Ay! Izany hoe hanamboatra an'ity trano ity izany no nahatongavako ato e. Ay ve? Ee, ka za koa nge vao omaly no tonga e. Izany? Ah, eny mademoiselle. Ny tompon-trano indray dia Madame Keban ka. Ay! Izy ihany izany. Dia izy no andrasantsika izao dia sakafontsika. Ah, eh, ity indrindra ity fa tamiko. Andray izany fijerin'i Madame Keban. Marina raha misy hafa amin'irony masona bibilava atao hoe cobra irony ny masony sy ny fijeriny. Somary mampiomehy angamba nefa dia izay mihitsy e. Tena nanaitra kely ahy mihitsy ilay iziko. Izy koa moa sady mibanjina tsara no mijanona mijoro eo am-baravarana eo. Mandroso ianao dia mahazo toerana Madame Keban. Faly miarahaba anao sy faly mahafantatra anao aho Madame Keban. Mademoiselle Roxane Barel? Eny tompoko, izany no izy. Tena ohatry ny nieritreretako azy mihitsy ianao. Izany ve madama? Ie, na ny bika na ny endrika. Ao anatin'izany ny maso, ny volo sy ny fomba fitafy e! Fandokafana ary ve sa fanakianana izany ataony izany? Izy aloha tsy mitsiky mihitsy miteny e! Asa, efa toetrany ve izao? Manolotra ny tanany izy. Misaotra tompoko. Oay izany hamafy ny famihidan'ny tanan'ity ramatoa ity ahy e. Manoatra noho ny tanan-dehilahy. Tsy arakaraky ny bikan'ilay tanana sady manitra ny fotsifotsy malamalama. Ny ratsan-tanana rehetra amin'izany feno peratra avokoa. Ny io miloko vernis volomparasy. Firy taona re izy ity e? 40 ve sa mahery? Mipetraha ry nareo e! Na ny feony aza ohatry ny feon-dehilahy. Vao tafapetraka izay dia iny tany miditra iny Andriamatoa Nestor mitondra plateau feno sakafo eny an-tanany. Niova fitafy Andriamatoa Nestor fa nanao lobaka fotsy sy pataloha mainty ary tablier koa izy. Ataovy ary dia samia mazotoa homana tompoko ô! Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Somary lavalava tarehy Madame Keban. Andraso hoe araraotiko dinihana tsara izao izy variana miresaka amin'i Valden izao. Ny volony matevina ary atao chignon eo an-tampon-dohany. Volondavenona toy ny lokon'ny masony ny lokon'ny akanjo anaovany ary noravahana ruban volomparasy. Midoroboka sady lava toy ireny akanjona mpanjakavavy ireny ny akanjony. Manao collier izy, perle madinika volondavenona mazavazava ihany koa, ary kavina misy vatosoa lehibe roa no eny amin'ny sofiny. Mihaingo sy mihaja fatratra ny fijery azy fa ohatry ny masiaka ihany koa. Asa, hoa mbola tsy zatra azy angamba? Izay no vita ry zareo a! Misaotra ny tompon-trano sy ny mpikarakara fa tena voky tompoko. Tsy misy fisaorana e! Tsy efa nifankafantatra teo nareo? Ah, efa nanao présentation teo aho ka. Izy no Mademoiselle Roxane Barel a, zafikelin'i Jacqueline Barel. Olona andrasako momba ny fizarana ny lova izy e. Rahampitso isika miresaka tsara Mademoiselle Roxane a. Eny tompoko. Raha izao angamba dia samy miakatra tory e. Sady mety vizana koa angamba ianao fa tsy zatra mandeha lavitra loatra toa izao e. Sa tsy izany? Izany mihitsy tompoko. Tsy maintsy ho zatra ihany ianao rehefa ela ny ela e. Ohatran'ny tampotampoka tamiko koa ilay farahian'i Madame Keban. Tsy dia azo lazaina ho vokatry ny fo loatra ilay izy fa toy ny fome amboarina izany. Asa inona re no mahatonga ahy hieritreritra an'izany e? Dia sady manaketrona ny masony indray no mandinika ahy tsara. Mahazo miakatra ianao Mademoiselle Roxane. Eny ary tompoko e. Ndao fa tafatrimandry daholo ary e. Ah, tafatrimandry mademoiselle. Indray izany torimaso marina marina. Izany no tena hoe tsy nahavady mandry mihitsy. Tena tsy mbola natory ohatran'izany mihitsy aho ka. Amin'ny firy izao? Andrikaiky ô! Fa toa efa amin'ny valo sasany maraina. Tena afa-baraka marina. Dia hiborosy nify haingana dia hidina haingana. Manahoana Louise? Manahoana Mademoiselle Roxane? Miala tsiny fa taratara aho. Tena nanatory be mihitsy. Aa, inona moa no ilanao tsiny amin'izany e? Na mbola te hiverina hatory aza ianao tsy manina mihitsy. Izany ve? Ato nge ny maraina tsy dia mifampiandry akory e. Ay! Samy misakafo amin'izay ora tiany hisakafoanana. Ay ve? Aa, misy aza tsy misakafo maraina fa tonga dia atoandroko. Ay! Samy midina amin'ny ora tiany hidinana koa. Raha tsy hoe misy fotoana manokana tsy maintsy vonjena na ifampiresahana ny maraina angaha? Ka nanome fotoana androany mihitsy ange Madame Kebana hiresahanay momba ny tena anton-diany nanafarana ho tonga eto e. Efa nanafatra teo mihitsy izy fa avy misakafo amin'ny 3 ora tolakandro aorian'ny la sieste no miandry anao ao amin'ny biraony. Ay moa? Aa. Mbola lasa any izy sy Andriamatoa Valideny na nijerijery ny manodidina ny tanàna sy izay fanamboarana ivelany tokony atao raha misy. Ay! Ronono nataoko ao an! Aa, tsy manina mihitsy. Dia io ny mofo io dia io koa ny tobera sy ny confiture. Misaotra indrindra Louise a! Fa hono ary Louise? Aa? Madame Kebana irery izany no mipetraka amin'ity tranobe ity fa tsy manambady tsy niteraka? Tsy henon'i Louise angamba ny fanontaniako fa toa tsy miteny izy. Louise a! Andray, azafady re fa variana aho e. Madame Kebana irery ve hoa no ato fa sady tsy manambady izy no tsy niteraka? Izany hoe efa maty vady efa ela izy. Ay! Niteraka ihany koa izy fa efa maty. Izany ve? Ah, ndray, mampalahelo koa izy izany. Efa ela ve no maty izay zanany izay? Ary vavy sa lahy? Efa ela ka. Vavy ilay izy. Hay, efa lehibe e? Ie, 17 taona. Ndry, fa naninona ry Louise? Narary? Manahoana ianao, Monsieur Nestor? Manahoana ianao, Mademoiselle Roxane? Dia tsy mitsiky foana toy ny fanaony Nestor. Ary inona ary ny hibanjinany tsara an'i Louise toy izao ka? Narary ve ilay zanany ary iza no anarany? Narary izy. Larissa no anarany. Efa ela ve izy no maty? Ndry, ohatry ny hoe tsy te hamaly izany intsony Louise fa matahotahotra. Za koa ity be fanontaniana loatra ko. Efa taona lasa izay. Sady mijery an'i Nestor ihany Louise no mijery ahy. Ohatry ny hoe matahotra an'i Nestor ve izy e? Matahotra azy fa maninona? Ss, za koa ity no be eritreritretiko. Andre, misaotra anao fa tsara ny sakafo ry Louise a. Tsisy fisaorana re. Mba handeha hijerijery kely ny manodidina aloha fa toa tsara be izany andro izany. Ndao ary e. Iny mihetsinanana iny no be voninkazo dia. Karazam-borona mahafinaritra raha tianao. Ah, tena tiako mihitsy izany ka. Ah, mahafinaritra be tokoa aty izany ah. Milamina, mangatsiatsiaka, feno karazana voninkazo, violety, dahlia, raozy dia. Handray! Manitra voninkazo ny ala rehetra. Misy mimosa koa. Capucine. Handray reto vorona! Karazany maro mihitsy. Ao ny lehibe, ao ny kely. Sady amin'izay samy hafa loko daholo. Mahafinaritra be ireto lokony. Ary mba mankaiza ary ity lalan-kely ity e? Aleo hoe arahana. Toa mandeha miatsinanana ihany. Io fa mipoitra eto amin'ity bozabozaka malaladalaka ity kosa ko. Andraso hipetraka etsy amin'ny sisiny etsy aho fa eo toa ohatran'ny mahatazana tsara ny lohasaha ambany atsinanana rehetra iny. Eto, izay mihitsy. Ha! Dia mbola any Madame Kebana daholo izany iny rehetra tazan'ny masoko iny. Tena nandova be kosa izy raha izany an. Saingy ity izy tsy niteraka ko. Eny e, niteraka fa maty. 17 taona. Tena maty tanora an. Zandriko 5 taona fotsiny ange izany e. Mampalahelo. Ndry, hay tazana tsara avy eto koa ny avy aty andamosin'ny Rovamanga. Tena rindrim-bato be daholo hatrany ambony ka hatraty ambany. Tsy misy varavarankely mihitsy ny avy aty atsinanana afa-tsy ireo sokera mijoro amin'ny zorony efatra. Ireo ihany no misy varavarankely sy misy bara vy daholo natao fiarovana. Oay! Ary tsy olona ve iny tazako niselona teo am-baravarankely atsimo teo iny? Tena olona mihitsy ka! Ohatran'ny tsikilokely teo dia lasa. Tsy tazako tsara ny fitafiany fa ohatran'ny menamena. I Nestor ve? Sa i Louise? Na i Nestor nefa na i Louise tsy nisy niakanjo menamena teo ko. Sa kosa i Monsieur Valden no niakatra tao nijery? Asa? Hum, angamba izy tokoa e. Na mety ho Madame Kebana ihany koa. Eh, se e. Hum, andeha hiverina hody aloha fa toa ohatran'ny satry tsy hiala eto nefa efa atoandro be ny andro. Bitro? Ataoko fa dia tia bitro ianao mademoiselle Roxane a. Tena ankafiziko mihitsy ka. Sady tsara nahandro fa manitra sy voahaingo fatratra ity iziko. Ka aloha izy koa aloha nge mpahandro tsy manam-paharoa e. Izany a. Tena mahatsiaro an'ilay anabaviko izay aho ako. Ie. Tsy tia bitro izy. Izany ve? Lazainy fa hoe mavesatra aminy hono sady ohatran'ny hoe bebe fofona. Eto aho nefa izao dia tsy maheno fofona n'inon'inona mihitsy. Eny e, ka ny fandrahoana azy koa angamba ange no asa mety tsy nety angamba. Izay tokoa aloha e. Mety ho i Monsieur Nestor no mihaza sa tsy izany Madame Kebana? Aa, tsy mahazo hazaina ny ala aty amin'ny manodidina aty. Hay! Any andrefana lavitra be any no misy mihaza. Hay ka vidiana izany itony e? Miompy bitro maromaro izay eto e, misy akoho koa. Hay ve? Tsy fantatro indray izay ko. Ao atsinanana ao no misy ny garazy. Hay! Ary any akaikikaikin'ilay toerana nalehako teo izany an. Fa ohatry ny hafahafa be indray hoa ny endrik'i Madame Kibane e. Ohatran'ny niova vetivety teo. Vinibinitra manaikinaiky molotra hafahafa izy. Hum, eny fa mijery aty. Aleo aloha mody hiondrika fa tsy tiako raha fantany hoe mandinika azy mangina aho. Jonathan Keban no anarany. Izany. 81 taona izy no maty ary maty tsy niteraka. Nanana cousin atao hoe Maurice Keban i Jonathan. Noho izy tsy niteraka dia ny zanak'io cousin io no nandova azy, dia tsy iza izany fa ny raiko, Marvel Keban. Tsy niteraka vavy Maurice ka nony efa lehibe 15 taona papa dia nanangana zanaka vavy izy mivady notezainy niaraka tamin'i papa tao. I Jacqueline Barel no anaran'io zazavavy io. Jacqueline Barel? Ny renibeako ve? Ie, ny renibenao niteraka an-drainao, i Grégory Barel. Izay no nahatokana hoe Roxane Barel. Hay moa izany zaza natsangana izany ny renibeako? Ie, zaza natsangana izy. Notezain'ny raibeko tao dia i Marius mivady, niaraka tamin'ny papako. Vao efa-taona monja io tamin'izany satria kamboty ny renibenao. Manana anjara ampahefany amin'ny lova rehetra izy, ampahefany izay voafaritra sy voatondro mazava tsara ao anatin'ny Testament. Noho ireo ray aman-dreninao maty tsy niteraka afa-tsy anao irery, dia izay no nanafarako anao ho tonga aty. Ka mahazo mametraka fanontaniana ve aho tompoko? Apetrao ny fanontanianao. Nahoana no izao efa amin'ny faha 22 taonako izao vao nampahafantarina ahy izany rehetra rehetra izany ka? Satria izay ny didy efa napetraka. Tsy azo sokafana ny testament raha tsy efa feno taona ianao, ka 21 taona no lalàna. Ay. Na izaho koa aza anie tena tsy nahalala raha tsy izao e. Ny herintaona sisa dia fotoana lany nitadiavako anao hatraiza hatraiza. Ary sahirana aho vao nahita anao fa tsoriko aminao aloha e. Izany ve tompoko? Nanakarama détective mihitsy aho satria tsy mipetraka amin'ny toerana iray ianao mademoiselle Roxane fa mifindra toerana lava. Marina aloha izany e. Ialako tsiny aloha. Taorian'ny fianarako dia nipetraka tamin'izay anadahin-dreniko tany ambanivohitra lavitra izay aho. Rehefa avy eo dia niakatra indray nitady asa tany an-drenivohitra. Inona ny asanao? Mampianatra no asako, ary vacances aho izao. Miara-mipetraka amin'ny cousine-ko atao hoe Linda izay aho e. Zana-drahavavin'ny-dreniko izy io. Mampianatra ihany koa izy. Fantany ve izao nankanesanao aty izao? Tsy fantany satria tsy ao izy fa lasa naka vakansy any amoron-dranomasina any miaraka amin'ilay fofombadiny. Eny e, fa nisy taratasy navelako ihany ho azy manazava fohifohy ny antony tsy maha ao ahy e. Ataoko fa tsy haharitra aty koa aho e. Mbola tsy fantatra mihitsy Mademoiselle Roxane, tena mbola tsy fantatra e. Io indray izy fa lasa saina lavitra be sady manaketrona ny masony mandinika any ivelany any. Miankina amin'ny fahavitan'ny taratasy rehetra eto mazava tsara izany e. Ahay ve e? Fa hono aho tompoko, tsika sy ianao ity izany dia voaozona ho vitsy sy tokana daholo ve? Ianao irery, izaho koa vavy tokana. Fa ianao mbola afaka miteraka e. Ndry, f'inona ity mampatezitra azy? Andray ity fijeriny ahy. Hay tokoa moa ianao. Ndray koa ity izaho, saika hiteny hoe efa maty zanaka. Sao dia vao mainka hahasosotra azy ny hilazako an'izany. Tsy niteraka Mademoiselle Roxane a. Ary efa 45 taona aho izao. Izay aloha ny resatsika anio fa rahampitso atoroko anao ilay ampahefany anjaranao ao efa voafaritra mazava ao anaty sarintany e. Ay. Eh, mahazo mandeha miakatra ianao raha te hiala sasatra. Rahampitso maraina amin'ny 9 ora miandry anao eo an-tokotany eo aho a. Eny ary tompoko. Izay fa mbola maro koa ny zavatra hojereko e. Fa inona no antony andaingan'i Madame Kibana amiko fa tsy niteraka izy e? Sa tsy tiany ho fantatro fa efa maty zanaka izy? Ohatran'ny tezitra mihitsy aza izy ilay niteny hoe fa ianao mbola afaka miteraka. Vinitra be ny endriny sady nanidy molotra mafy izy. Tena mety naharary azy sy tsy zakany angamba ny nahafatesan'izany zanany vavy izany ko. Mafy kosa aloha e. Zanany efa lehibe 17 taona be izao. Efa tena tovovavy. Ary mety mahatsiaro azy mihitsy aza izy angamba mahita ako. Mba ohatran'iza re ny endrik'izy izany e? Amin'ny 9h30 alina. Mbola tsy mahita tory ihany aho fa maninona koa ary e? Tamin'ny alina nefa nidabohan'ny lohako no ela dia tao. Izao dia mipitrapitra irery ato anaty haizina ato. Tsy azo lazaina hoe maizina moa izany satria misy veilleuse ihany io manazava io e. Fa misy zavatra ohatry ny manitikitika ny saiko ato eo fa tsy mety tadidiko e. Andraso hoe. Hay! Le akanjo. Le akanjo menamena nanaovan'ilay olona tsikilo tery am-baravarankely anikeo. Hum! Rehefa nojereko nefa tamin'ny atoandro nisakafo teo an, tsy nisy niakanjo menamena na i Louise na i Nestor na i Madame Kibane. Eny fa na dia Monsieur Valden koa aza. Hum! Dia iza izany ilay nitazana an'Ikeo avy teny ambony teny raha izany ka? Sa ve ny iray amin-dry zareo ihany fa nisolo akanjo izy avy eo? Hum! Mety tsy mitombina izany ka. Nefa dia iza ary raha tsy ny iray tamin-dry zareo e? Aa, aleo aloha matory f'efa manomboka tonga izany torimaso izany ka. Amin'ny manaraka indray izany eritreretina. Ohatry ny hoe avy aty atsimo izy izany. Eny e, avy ety mihitsy. Hum, aleo atoniko ihany ka. Tonga eto mikihon-dalan'ny lalantsara, dia mihodina mahitsy miatsinanana aty indray. Dia aiza? Dry, toa mangina. Ohatry ny hoe avy any ambony any ihany ilay feoko. Mety hoe avy any amin'ny rihana fahatelo ve? Le trano koa lehibe sady be efitrefitra ka tsy fantatra intsony ko. Oay! Oh! Ohatry ny misy olona tamy izany a! Hein! Andraso aloha hiafianako eto ambadik'ity rideau be ity ko. Nestor! Tena izy iny nandalo nitondra jiro fanala iny. Tsy hitany aho ka. Dry! Ary ho aiza izy izany? Hum, andraso fa arahako moramora avy ato aoriana rangahy. Iny, iny fa niodina nianatsimo indray. Arahako foana e. Dry, ah, ary nankaiza? Toa nanjavona. Misy varavarana telo ireto. Hum, tsy maintsy ny iray tamin'ireto no nidirany ka. Andraso e. Humm, tena tsy misy mivoha reto varavarana reto fa mihidy be daholo. Dia ahoana re? Andrasako eto ve ny hiverenany sa... Humm, aleo miverina ka. Hum, njay indray le feo. Ary tena olona mihitsy izany fa tsy biby e. Olona izany mitaraina sy mitoloko izany. Avy eo dia mitrona ohatran'irony biby maratra irony. fiavian'ny feony tena tsy azoko veriko mihitsy hoe aiza ary. Ary andraso amin'izay hoe ho zohiko akaiky e. Hivoaka moramora ato an-dalantsara fa tena mahaliana ahy izany ka. Hovohaiko moramora ny trano. Zay. Hiverina any an'efitranoko aho fa sao dia tratra eto ny farany ka manimba zavatra. Aleo mitandrina ihany aloha ka. Ohatran'ny mbola tsy tonga ato Madame Kibane izany a. Kalesy kely taritina soavaly tokana zao io tazako mijanona eo afovoan-tokotany io dia i Nestor no mijoro eo akaikiny eo mitazona jampy. Hum, ty izy eto fa tamy ka. Hum, mihaingo fatratra lalandava amin'izato akanjo rebareba sy midoroboka maitsomaitso ary zato satroka lobaloba mainty. Manahoana ianao Madame Gebane? Manahoana ianao Mademoiselle Roxane? Mahazo miakatra ao anaty fiara ianao? Eny tompoko. Ary hanatsimo aiza ary izy izany? Za koa moa ity mivaky loha amin'izany fa tsy mankafy an'izao fitsangatsanganana mahafinaritra midoladola taritin'ny voatirin-tsoavaly mamakivaky ala feno voninkazo manitra izao. Tonga isika Mademoiselle Roxane. Izao indray izany ny zavatra misy aty atsimo aty e. Havoana mahatazana lohasaha mitomandavana miakandrefana sy rano avy ato atsimo. Izay jerena rehetra maitso mavana avokoa sy mahatehotia. Tena mahafinaritra be aty izany a! Efa fantatro mihitsy fa ho tianao. Izany ve? Ity ilay trano. Ndry! Fa hay ve misy trano ato e? Eh, manoara ny fiantsoanay an'io. Manoara? Efitra 20 no ao a. 20 ambany, 10 ambony. Hoy indray. 10 hektara ny velarana manodidina azy. Ao anatin'izany izao saha mianatsimo sy miakandrefana tazan'ny masonao izao. Hay! Izay no maha ampahefany azy e. Io no anjara lovanao Mademoiselle Roxane. Ah! Io hoe no... Ie. Ah, ndray Madame Kibane. Misaotra betsaka anao aho. Ndray izany hafaliako lahy ah. Tsy misy tokony hisaoranao ahy e. Jonathan no hisaora. Ah, ndray. Izy no nanome anao an'izao lova izao. Tonga dia hiditra ao ve ianao hijery sa hiandry andro manaraka? Raha sitrakao re, tonga dia hojereko kely izao ny ao anatiny e. Izany hoe ny ao ambany rihana ihany aloha e. Tsy maninona fa aza ela e. Miandry anao eto an-tokotany eto izay. Tena tiako ilay trano. Tiako koa ilay toerana. Ahoana re ozy izy ry Linda raha mahita an'io izy e? Ary tsy maintsy ho entiko haka vacances aty daholo aloha ry zareo e! Angamba dia ho tamana be mihitsy. Iza no tsy ho tamana amin'izao moa? Ohatry ny hoe toerana samihafa be sy mifanalavitra be no misy ny Rovamanga sy ny Manoara. Nefa dia eo amin'ny 3 kilometatra eo no elanelany angamba. Tena misaotra an'ilay dadabe Jonathan tokoa aho e! Ary koa Monsieur Marius ilay dadabe an'i Madame Kebane nanangana an'i Bebe Jacqueline ho zanaka. Lasopy akoho indray nge ny laoka ry mademoiselle Roxane. Sady manitra romarin ery izy izany a. Ka izay indrindra nge Na ny fofony fotsiny aza dia efa mampite hihinana sahady. Ka mazotoa homana ary. Ao. Ie. Ary miramirana ery nge ny fijeriko anao izany androany e. Faly be aho nahita an'ilay trano anjara lovako e. Ka tsara aloha ilay izy e. Tsara? Efa hitako koa io. Ka hono aloha e. Raha ny eritreritrao izao Mbola mety mila fanamboarana koa ve io sa? Asa, izany hoe ny rindrina sasany aloha misy simba ihany e. Ilay izy mantsy vita biriky parpaing fa tsy mba vato mitovy amin'Androvamanga. Eny e, sady misy goaka ny sasany. Ah, mety mihitsy ny hanamboarana azy e. Tsy mila fanamboarana mihitsy manoara akory na kely aza e. Tsy misy azoko ity ianao raha tsy vita ny Androvamanga. Mbola resaka any an-kibon'ny omby izany. Hay, eny ary e, tsy maninona. Ianao ihany no mahalala ko. Matoky ity anio a, dia arodana hatramin'ny fotony. Ndry, fa maninona? Izay ny eritreritro. Ka ref Mademoiselle Roxane ve ny tompony tsy izy ihany no mahafantatra an'izay tokony hatao sy hoe izay tiany hatao aminy e? Raha izy no efa tompony, tadidio fa mbola tsisy taratasy vita akory maha azy azy any ry Monsieur Valden a. Voadidim-pananana fotsiny no ao, mbola aiza ny acte de partage, ny mutation. Marina izany e. Mahandrasa tantana fa izay maharitra ihany izany ny vadin'andriana e. Sady resa-pianakaviana koa izy ity Monsieur Vaden fa any amin'ny décoration sy ny architecture ianao no misy ny anjaranao a. Azafady raha ohatra nanafintohina anao aho Madame Keban. Tsy misy tsiny akory e. Ny sisa no tandremana e. Hitako tsy faly amiko mihitsy Madame Keban anikeo iny e. Tsy aritro intsony ilay toetrany mandidididy mantsy e. Gagagaga Mademoiselle Roxane. Hum. Eny e, raha mba fantany mantsy. Hum. Ary aleo amin'izay hanomboka hijerijery ny manodidina aloha ka. Araraotina dia izao maka lasesty izao ny tompon-trano. Ohatran'ny mahavantana ahy koa ny mandeha ato ambadika atsinanan'ny Rovato an! Indrindra fa ilay mipetrapetraka eto amin'ity bozabozaka milenodenoka ity. Asa nanoro voronkely marobe sy voninkazo ve? Hum, aleo hitsilailay eto mihitsy aho e. Ary iny tazako nivadika ao ambadiky ny trano iny koa Andriamatoa Valden. Toa miondrikondrika izy izany. Mitady sa mijery ny fototry ny trano? Mety mba liana amin'ny zavaboary toa ahy koa angamba izy ka. Io indray ilay varavarankely. Toa tsisy olona mitazana intsony. Ary misy olona tamy izany sa? Ah, Louise! Louise ry tazako mandeha ery, mitondra harona eny an-tanany. Louise! Louise! Hay ve Mademoiselle Roxane e? Ie, makamaka rivotra ety ahy e. Ah. Fa ho aiza ianao hianavaratra any Atsinanana iny sa? Andeha haka atody aho ataontsika sakafo e. Hay! Hay moa aty tokoa no misy ny garazin'akoho. Ie, aty Atsinanana aty. Ndeha mba hiaraka aminao aho. Ndao fa tsy maninona e. Hay. Hitanao? Mhm. Eto no misy ny garazy. Mhm. Indray. Mipetraka Rocky a! Mipetraka. Ve misy alika ato e? Ie, misy alika miambina ato. Mhm. Rocky no anarany. Masiaka angaha izy io no toa fatotra? Masiaka ihany izy loha raha olona tsy fantany no manantona eto e. Ilaina ihany mantsy izy e. Sao misy mpangalatra ve? Aha. Ireo biby no tena atahorana. Biby? Fa angaha misy biby ety ry Louise a? Misy fa mahalana izy izao aloha e. Izany? Toy ny fosa na lambo ohatra. Misy mihinana ny akoho sy ny bitro izy ireny a. Dia ahoana anefa Rocky izy mifatotra io ka? Fa any izy rehefa amin'ny alina ka. Ny atoandro indray tsy dia atahorana intsony izao. Hay kosako. Ah, ndray. Reto izao an, reto ny akoho mpanatody lava dia reto ny fangalana nofony. Ah, ndray reto izy. Ary tena be dia be an. Ah, ndray. 70 izao ny totaliny. Ny bitro indray 30. Dia hono hoa, nareo sy Nestor irery izany no mikarakara azy ireo sady miasa any an-trano? Ie. Taloha izahay nisy namana ihany ka. Dia aiza izy izao? Efa tsy eto intsony izy. Lasa nody fa tsy tamana hono e. Fa maninona hono no tsy tamana? Tsy fantatro e. Fa vehivavy? Ie, vehivavy. Juliette no anarany. Ary hono hoa, namboly legioma koa nareo izany ato ambadika ato an? Karazany. Karaoty, céleri, laisoa, misy voatabia sy poivron koa. Sady vokatra izy izany an! Ary ohatry ny nisy ala may ange tety izany e! Sa inona ireo foto-kazo mikarainkona maintimainty be dia be tazako ireo ry Louise? Aa, ala may tokoa io ka! Nisy nandoro ve? Aha, nodorana mihitsy izy io. Nodorana? Fa naninona nodorana ny ala? Tsy maintsy nodorana satria nisy biby nisy biby masiaka tao. Ah! Nisy biby inona kay ry Louise? Chut! Aza miteny mafy ianao. Matahotra sady mierikerika Louise. Fa iza ary no atahorana? Bibidia no tao Mademoiselle Roxane. Bibidia? Eny oa. Andray. Ambodia. Oay! Niafina tao amin'io ala io. Sady nihinan'olona ilay izy. Nihinan'olona? Eny oa. Andray. Nihinan'olona ilay izy. Nohazaina fa tsy azo mihitsy raha tsy nodorana iny ala iny ala rehetra iny. Izay vao azo fa maita. Hay ve? Tena loza koa izany ka. Ka izany anie no nahafaty an'i Larissa e. Larissa? Eny e. Ilay zanak'i Madame Kebanina vavy efa 17 taona. Izany ve? Nohanin'ny ambodia. Tena rotika tsy misy azony raisina. Mahatsiravina e. Dimy taona lasa izay ry Mademoiselle Roxane. Andriaiko. Ah, raha ianao no nahita an'izany. Hay ve e? Fa tandremo a. Aza miteniteny na amin'iza na amin'iza an'izany resaka rehetra izany ianao. Izay rehetra fanambarako taminao ianao ry Mademoiselle Roxane. Aza matahotra e. Tsiambaratelo lehibe eto Androvamanga izany. Matokia ianao ry Louise fa tsy hamboraka an'izany na amin'iza na amin'iza aho. Mbola betsaka ny zavatra tsy fantatrao. Fa... Ary mangina fa misy olona tamin'izany. Eny tokoa. Ary tsy henoko mihitsy aho. Nestor. Nihaino resaka ve sa nitsikilo nisy Louise izy teo? Ity fijeriny an'i Louise. Louise koa tonga dia mahana sy niondrika mody tsy nijery raha vao nahita azy. Fa maninona ary e? Hum, ohatran'ny misy tsiambaratelo betsaka hafahafa izany koa eto Androvamanga eto ka. Tena nanonofy ratsy aho dia taitra tampoka. Nanonofy an'ilay bibidia notantarain'i Louise ahy. Nanenjika ahy hono ilay izy ary efa kely sisa aho tsy ho tratrany dia lasa nitsofoka tao anatin'ilay trano manoara. Rehefa tonga tao anefa dia tsy nahita lalana handosirako intsony. Dia dia nierika aho. Dia io ilay biby fa tamy manatona moramora sady mampatahotra be ny fijeriny fa toy ny fijerin'i Madame Kebana rehefa tezitra be iny. Ah, noheveriko fa ho tena izy lahy. Fa inona ny dikan'izany e? Amin'ny firy izao? Amin'ny roa maraina ve? Ary inona koa izany? Andriamanitro o, tsy, tsy biby ve izany? Marina tsy ilay bibidia izany? Ma, matahotra aho, te, te, tena matahotra aho. Efa mety tsara moa ilay trano teo. Ie, toa efa nodiako tsara ka. Fa niverina indray ve izany ilay biby e? Nefa toa hoe efa maty sa hafa indray izany e? Ary tsy dia lavitra ange izy izany e. Mba henon'ireo olona sasany ato amin'ity trano ity ary ve izany sa za irery no maheno an'izany e? Ohatran'ny tsy misy olona taitra mihitsy an. Injay eny fa ohatran'ny nisy varavarana nikatona ka. Nisy olona nivoaka angamba? Ie, toa ohatran'ny misy olona mandeha mitsaitsaika any an-dalantsara any izany. Izay fa mandalo eo anoloan'ny varavarako. Ah, dia lasa Nestor ve sa Louise? Madame Kibana mantsy any ambony. Monsieur Valden koa ary amin'ny trano ilany avaratra ary. Za no aty atsimo. Toa nangina tsy nisy niteny intsony. Lasa angamba. Hum, aleo hisitrika ato anaty lamba ato aho dia ataoko izay hatoriako ka. Tsy maintsy ho elaela anefa vao hahita tory eto aho izao. Manahoana ianao Mademoiselle Roxane? Manahoana ianao Monsieur Valden? Salama ka. Sambany mba tafaraka misakafo maraina eto indray tsika sy ianao androany. Samy natory maraina angamba? Samy kamo. Ty ary ny teka ho anao Mademoiselle Roxane a. Dia ireo ny brioche sy ny dibera dia ataovy e. Misaotra anao ry Louise a. Nen'i Monsieur Valden angaha kafe no sotroina? Hum, ny ahy kafe tena mahery sady be ronono mihitsy no tena tiako rehefa isa-maraina ohatr'izao ka. Zany o? Ah, ka efa izay mahazatra anahy. Hum. Fa ianao izany tsy misotro kafe mihitsy e? Tsy misotro aho, sady tsy mampatory ireny e. Izao ary aho tsy misotro mila tsy hahita tory indraindray. Hum. Mijery ahy kely Monsieur Valden. Misy zavatra tiany ambara amiko ve? Reny ve ireny feo alina ireny e? Toa tsy misy miresaka momba an'iny mihitsy fa maninona e? Sa za ve no hanontany voalohany? Fa hono hoa, ohatry ny naheno feo hafahafa hoa za alina e! Nareo ve tsy mba nisy nandre? Feo hafahafa ohatry ny ahoana Mademoiselle Roxane? Ohatran'ny hoe feom-biby mitoloko sy mitrona izany ilay izy. Izany ve? Ie, teo amin'ny tamin'ny 2 maraina teo. Tena taitra tampoka mihitsy aho. Hum, tsy mba naheno an'izany aho aloha e. Milaza ny marina ve Monsieur Valten sa tsy naheno tokoa e? Asa? Raha izao kafe iray baolina mahery be sotroina izao nefa tokony ho marivo torimaso sy mora taitra ihany izy. Ary mifampijery mangina Nestor sy Louise dia samy lasa. Hum. Ohatran'ny hafahafa ny fijeriko an'i Louise izany androany ka. Miala tsiny aloha fa hitsangana kely Mademoiselle Roxane. Ah, tsy maninona ka. Eh, izany hoe mbola misy zavatra saika hojereko maika izay mantsy ao an'efitranoko ao. Ndao re fa tsy maninona mihitsy e. Za koa ity votsa fihinan-kanina ko. Ah, ataovy miadana fa inona moa mahamaika eo e. Misaotra anao e. Dia inona indray izany no atao izao maraina izao? Eny e, tsy maintsy hoe mandehandeha mitsangantsangana ihany aloha e. Ohatry ny mandrivodrivotra anefa izany andro izany fa andraso aloha haka an'ilay saly eny ambony hisalorako ka. Ndry! Taratasy kely inona koa ity mivalona efatra nasisika ato ambanin'ny varavarana ity? Andraso e! Mademoiselle Roxane. Tena reko tsara mihitsy ireny feo alina ireny fa tsy te hiteny aho. Ary manontany tena ny fiaviany sy miezaka mamantatra hoe inona. Tsy vao izay fa isak'alina hatramin'izay nahatongavako teto. Ohatry ny tsy tian'ireo tompon-trano resahana anefa ilay izy, koa miangavy anao aho tsy hiteny momba an'iny intsony mba ho fandriampahalemantsika sy ianao. Hum. Tsy mampitahotra anao aho akory fa aleo izaho no hamantatra azy mangina. Ny anjaranao dia ny manidy trano tsara isak'alina sy rehefa mandeha mivoaka na miditra dia ny mitandrina ny fihetsika sy ny teny avoaka. Zay fa mahazo miteny amiko ianao raha misy zavatra hafahafa miseho na tsikaritrao. Matokia aho, Monsieur Valden. Dory ny taratasy aorian'ny hamakianao azy. Andriamanitro ô! Fa inona daholo no dikan'izany rehetrarehetra izany e? Inona marina no mistery fonosin'ity Androvamanga ity? Ha! Ohatran'ny mampatahotra izy izany ka. Isak'alina izany ireny feo ireny e? Za nefa vao iny no naheno. Asa, mety natory be ngamba? Dia inona no ataoko? Tokony holazaiko amin'i Monsieur Valden ve ilay olona niakanjo mena nitsikilo hitako e? Ko nahoana moa? Toa ohatran'ny olona azoko atokisana ihany ity Monsieur Valden ity ka. Soa fa nisy azy koa teto ary niaraka tamiko fa raha tsy izany an. Hum, mety tsy ho tamana aho angamba. Raha tsy hoe Nanaraka taty nga Linda sy Franck e? Linda sy Franck. Efa mety tonga ao angamba ireny izay. Aty jerena ô. Ambany ny maso e. Shh! Aza manany any eo ry Linda a! Mitondra fiara ange za e! Ka ianao tsinona mierikerika ilaozanao mijery an'ireny sipa mandalo ireny ko, nefa mitondra fiara? Ka ohatran'ny fantatro le tovovavy iray iny ka! Iza? Le manao jupe manga tanora ve? Ie. Ehe! Iza moa ny sipa tsy fantatrao etsy e? Efa niaraka taminao daholo angamba ireny ry zaoko. Hum! Nga moa raha hoe fantatra dia tsy maintsy hoe niarahana e? Ie, mazava loatra. Hum! Tsy te hiady hevitra lava be aminao eto indray aho fa reraka ka. Vohay ny vavahady. Klaxonneo Roxane no azo fa ao izy e. Hum! Toa tsy misy olona mipoitra mihitsy izany fa mandehana re vohay e. Mahatory angamba kala ratsy iny ka. Ndraso ary e. Nihidy chaîne ny vavahady? Fa ahoana? Ary na ny trano koa aza toa mihidy be ko. An, fa naninona ianao no niverina e? Ny vavahady aza anefa toa tsy mivoha akory. Meo aty ny torosin'ny lakile ao anaty boîte à gants fa mihidy chaîne sy gadana ny vavahady e! Tsy ao angamba Roxane? Tsy ao? Ie! Na ny trano koa aza anie tena mihidy be e! Tena mihidy be tokoa ny trano. Fa lasa aiza ary Roxane e? Asa, za koa aza mba gagako. Matoa midimpy ohatr'izao ty tena lasa lavitra mihitsy izy zay ko. Efa maimbomaimbo lao mihitsy ary ato izany. Aleo aloha ovaina varavarankely e. Jere tsy hivoha. Tena hita mihitsy hoe efa elaela tsy nifafy ity ry Linda a. Andraso. Ohatry ny misy taratasy itsy ambony latabatra itsy an. Eh, eny tokoa. Tena soratr'i Roxane mihitsy ity e. Ndraso vakiana fa nisy inona ary e? Lasa aiza izy? Vakio aloha henoina e. Androany fa jerenao ny daty, 6 aprily. Tamin'ny herin'ny androany ange izany e. Herin'ny omaly e. Ie, marina izany, herin'ny omaly. Izany hoe efa herinandro izany Roxane no tsy teto an-trano intsony. Herinandro? Dia lasa aiza ary izy e? Hum, vakio aloha mihitsy ny taratasy e. Tasy 250 kilometatra tsy milavitra be any izany ry Linda e. Andriakako, izany ve tsy mitovy amin'ny nandehanantsika tany amoron-dranomasina ihany e? Ee, dia izay mihitsy. Lova? Nandova be hono Roxane. Hum. Zao vao tena ho lasa laibany izany iny cousine anao iny ko. Ny laibany fa ty izy mandehandeha tsy miera amin'ny tana lavitra any ka. Olona tsy fantany akory. Ary hiera aminao haninona kosa moa izy e? Tovovavy efa 22 taona anie Roxane e. Lovany avy amin'ny havan-drainy izany ary voafetra ny fotoana tsy maintsy nandehanany raha araka izao taratasiny izao ka. Na izany aza ve dia tsy mba nahalala ny antso akory talohan'ny nandehanany e. Mba mampilaza? Asa aloha ko, mety hoe tsy te hanelingelina antsika angamba izy ko. Hanelingelina? Ka zao raha misy mahazo azy irery any dia ahoana ka? Tsy voahelingelina andeha hitady azy ihany isika? Mahazo azy inona koa re fa ianao ity dia efa lalina loatra ko. Tsy mahatoky azy mihitsy ianao ity ka. Tsy mahatoky azy mihitsy aho e. Fantatro tsara anie Roxane e. Sasa ratsy. Tsy mitaly izany izy e. Ny taonany foana mirongaronga fa mbola zaza be nge iny e! Vehivavy lehibe efa mpampianatra ve? Tena marina izany e! Sh! Ohatry ny tsy tiako mihitsy izao ataon-dry Roxane izao ka! Ohatry ny tsy mampandry ny saiko izao. Eny e! Ka inona ary hono ity ataon-dramatoa kely Linda? Andraso fa hiantso azy aho e! Dia mbola aty atsinanana aty foana ihany ny direction-ko. Ese, tsy leo aty mihitsy aho ka. Mahavantana ahy mihitsy ity lalan-kely ity a. Dia tonga eto anoloan'ny garazina koa aho izao. Akoho izany a. Andray koa retsy bitro. Andraso hoe atonoko akaikikaiky. Mahafinaritra ery sady fitsambikimbikina e. Isa, roa, telo. Ndry, ary toa fito ireo. Fa nankaiza ny telo? Sa mbola ao an-trano io? Hum, toa ohatran'ny tsisy bitro intsony ao anatiny ao. Fito mihitsy ireo e. Nefa folo izy ireo. Zay nefa tsy nanao loka bitro intsony hatramin'iny. Sa namidy ve ny telo? Namidy dia namidy taiza? Oay, vovozon-drokia aho. Ataony fa hangalatra bitro angaha? Hum, aleo hiala ato fa mahakamo ka. Dia hamonjy an'ilay toerana fipetrapetrahako ary atsimo ary aho aloha. Raha tena raha mihitsy ity mitete eto ambany eto ity ka. Ary mitete avy amin'iretsy varavarankely ambony iretsy ilay izy. Nefa iza amin'ireo varavarankely roa misy bara vy ireo e? Ty ambany sa ry ambony indrindra fa ireo ihany izao ny varavarankely eo. Andraso e! Ohatry ny misy mitsika manara-drindrina iny. Ah, toa avy amin'ry varavarankely ambony indry raha izany ko. Fa raha inona ary io e? Ràn'olona ve sa ràm-biby? Hum, hum, toa efa maimaina ihany izy ity ko. Vao indray andro io izao no teo raha ela indrindra. Mademoiselle Roxane? Oay koa izany hatairako. Ay, Andriamatoa Valden e. Eh, eh, nga ianao matorika? Azafady raha nanaitra anao aloha. Ah, ohatran'ny saika nisintonin'ny tory kely fotsiny aho tratran'ilay rivotra mitsoka moramorako. Ay, eh, hitanao ve ny taratasiko? Ie, fa inona ny dikan'ireny Andriamatoa Valden? Ka reko dia reko mihitsy ireny feo ireny e. Izany eo? Mhm. Ary efa intelo izay hatramin'ny nahatongavako teto ange. Za zao vao iny alina iny vao sambany nandre. Mhm. Fa feon'inona ireny Andriamatoa Valden? Biby ve? Ah, tsy biby ireny Mademoiselle Roxane fa olona. Ah! Olona hoa. Olona? Eny e. Olona iza dia avy aiza? Ny hoe iza aloha tsy fantatro e. Mety olona tazonin-dRareo angamba na tsy haiko mety hoe afeniny. Fa, fa maninona no afeniny? Asa! Ka aiza moa no ahalalako an'izany Mademoiselle Roxane? Tsy haiko hoe mety tsy tian-dry zareo ho fantatr'olona ny fisiany ohatra na na hoe tsy tiany ho hitan'ny olona. Dia afeniny aiza? Ao anatin'io rova io ihany ka. Raha ny faminaniako azy aloha dia aty amin'ny ilany atsimo aty e. Ilany atsimo? Mhm. Any amin'ny faritra misy ahy ange izany e. Ie, fa izany hoe any ambony ilay izy. Mety hoe any amin'ny rihana fahatelo farany any angambany. Rihana fahatelo. Ilay akanjo menamena, ary sao dia mba. Inona no lazainao? Sao dia mba inona Mademoiselle Roxane? Sao dia mba ilay olona tazako nitsikilo tery e! Taiza? Tery amin'ny ry varavarankely farany ambony amin'ny atsinanan'ny ry mihitsy. Oviana izany Mademoiselle Roxane? Asa, efatr'andro lasa izay e! Izany ve? Noheveriko hoe ny iray taminareo kanjo nony nojereko ny atoandro tsy nisy nanao akanjo menamena nareo rehetra tao an-trano. Dia nanontany tena aho hoe iza ary iny? Izany ve Mademoiselle Roxane? Izany e! Ary tena izay mihitsy ko. Fa maninona ary no afeniny ao e, an? Hum. Dia tsy fantatro mihitsy fa ny zavatra azoko ambara aminao fotsiny dia mifono mistery betsaka ity toerana ity e. Za koa aloha ohatran'ny nahatsapa an'izany ihany e. Indrindra taorian'ny zavatra nambaran'i Louise tamiko momba an'ilay zanaka vavin'i Madame Kebanina maty dimy taona lasa izay. Eny hoa, fa ahoana ny fitantarany taminao ka? Henoy ary ahy e. Dia izay ilay izy Andriamatoa Valden. Hay ve e! Ary izao vao mazava amiko. Maty nohanin'ilay amboadia be ilay zanany vavy. Ka raha maty moa izany ilay zanany vavy dia iza ary ilay afeniny eo ambony eo e? Za. Saiko moa tsy mety tafiditra ao amin'ny efitranon'i Madame Kebana mihitsy ko. Be dia be ny zavatra tiako ho hita sy tiako ho fantatra ao. Inona no mahalasa saina mafy anao, Andriamatoa Valden? Tsy te hilaza zavatra betsaka amin'i Mademoiselle Roxane ka. Raha ny amin'izao fotoana izao aloha. Mila fitandremana be ny zavatra ataoko eto. Ah, mieritreritra an'ilay olona afeniny ao aho e. Ilay izy ohatry ny hoe olona mitoloko be izany, ohatry ny hoe olona mijaly na maratra, avy eo dia tezitra. Sa ahoana no fandrenesanao azy? Hein, dia tena ohatr'izany mihitsy e. Tsy avelan'i Louise hiresaresahana izany rehetrarehetra izany. Ary Louise an, hitako hoe te hitantara zavatra be dia be fa matahotra mafy an'i Nestor. Eny e, ka na tsika sy ianao mifampiresaka irery izao aza ange ka tsy tiany raha fantany e. Ka raha hitan'i Nestor eto tsika izany dia ahoana? Aa, i Nestor aloha tsy eo fa lasa nivoaka niaraka amin'ny voatiry ihany ny tazako teo e. Ary Madame Kebana? Izy mbola maka lasesy tamidy ao an'efitranony ao. Le bitro anankitelo koa any mahalasa ny saiko na tonga hieritreritra hoe lanin'ny biby ve e? Tsy azoko. Bitro telo ahoana angaha? Bitro folo no tao an vao omaly maraina, nefa fito io sisa no ao nojereko teo. Tsika nefa tsy nanao laoka bitro raha tsy tamin'izaho vao tonga iny ihany. Humm. Bitro telo. Lera. Rana bitro ve io hitako ao amin'ny vodirindrina io e? Rana bitro mitete avy any amin'ny varavarankely ambony any. Izany no midika fa novonoina teo amin'io varavarankely io ve ilay bitro sa. Andriamanitra ô! Ka raha marina ve izany eritreritro izany tsy. Fa misy inona Andriamatoa Valden a? Toa hendratrendritra sy taitaitra be ny fijeriko anao izany. Aa, tsy misy inona akory ka. Fa izao no izy Mademoiselle Roxane. Ie. Henoy tsara ny teniko. Aza miresaka momba an'ireo bitro telo tsy hita ireo mihitsy aloha ianao. Ay! Ein, dia manomboka izao a. Aza dia bebe resaka sy fanontaniana intsony ianao ao an-trano ao. Izany e? Ah, azonao tsara izany a? Fa misy inona Monsieur Valden? Tsy azoko aloha fa hazavao e. Ah, izay fotsiny no teniko aminao dia araho e. Amin'ny manaraka manazava azy. Izay fa lasa fa tsy tiako ho hitan'i Nestor eto e. Tena raha izany eritreritro maizina izany no mitombina dia tandindomin-doza ity zazavavy Mademoiselle Roxane ity. Efa tsy dia salama saina loatra intsony mihitsy mantsy Madame Kebana hatramin'izay le nahafatesan'ny zanany vavy izay, le Larissa io izany. Dimy taona lasa izay ka hum, tena atahorana. Tsy maintsy mailo foana aho izany izao satria Mademoiselle Roxane dia tena mbola Tsy mahalala izay hahafaty azy mihitsy hatreto. Nifarana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ilay mistery nandrova-manga. Ireo nanome aina ny tantara, Lanto, Vanjo, Yoly, Liva, niaraka tamin'i Faly sy Sinez ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa.